Genesis toko fahatelo. Ny nanotany Adama sy ny Eva sy izay nataon'Andriamanitra taminy. Ary menarana dia fetsy noho ny bibidia rehetra izay nataon'i Jehovah Andriamanitra. Ary hoy izy tamin'ireo vehivavy, hanky, efa nataon'Andriamanitra hoe aza hihinana anareo ny hazo rehetra eo amin'ny saha. Fa ora vehivavy tamin'ny menarana, ny voan'ny hazo eo amin'ny saha dia azona hihinana ihany, fa ny voan'ny hazo eo afovoan'ny saha kosa no efa nataon'Andriamanitra hoe aza hihinana anareo na tendrenareo izany fa andao maty ianareo. Ary hoy menarana tamin'ireo vehivavy, tsy ho fatsy akory ianareo, fa fantatr'Andriamanitra fa amin'izay andro ihinananareo azy dia hiratra ny masonareo ka ho tahaka an'Andriamanitra ianareo, ahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary hitan-dra vehivavy fa tsara ho fihinana ny hazo sady mahafinaritra amin'ny maso ary hazo mahatsiriritra hampahaendry, dia nanotazany ny voany ka nihinanany ary nomeny koa ny vadiny ka dia nihinana izy. Dia nahiratra amin'ny maso izy mivady ka fantany fa mitanjaka izy ary nanjaitra ravina viavy izy ka nataony sikina ho azy. Ary nandrehan'i Jehovah Andriamanitra nitsangatsangana teo amin'ny saha izy rehefa ho hariva ny andro, ary raha lehilahy sy ny vadiny ny herin'ny tavan'i Jehovah Andriamanitra tao anaty hazo tao amin'ny saha. Ary Jehovah Andriamanitra dia niantsoandra lehilahy ka nanao taminy hoe, aiza moa ianao? Dia hoy izy, nandrehanao tao amin'ny saha aho, dia natahotra aho satria mitanjaka ka dia nihery. Ary hoy izy, iza moa no nanambara taminao fa mitanjaka ianao? Efa nihinana anao va ny hazo izay nandrarako anao tsy hihinananao? Dia hoy raha lehilahy, ny vehivavy izay nomenao ho namako, izy no nanome amin'ny voankazo ka dia nihinanao. Ary hoy Jehovah Andriamanitra tamin'ireo vehivavy, inona izao nataonao izao? Dia hoy raha vehivavy, ny menarana no nanitaka ka dia nihinana. Ary hoy Jehovah Andriamanitra tamin'ny menarana, satria nanao izany ianao koa amin'ny biby fiompy rehetra sy ny bibidia rehetra, dia ianao voaozina, ny kibinao no andehananao ary ny vovon-tany no hohaninao amin'ny andro rehetra iainanao. Dia mifandrafesiko ianao sy ny vehivavy ary ny taranakao sy ny taranany. Izy hanorotoro ny lohanao ary ianao kosa hanorotoro ny omby lahy tongony. Ary hoy koa izy tamin'ireo vehivavy, ahabe sy ahabe ny fahorinao aho, indrindra fa raha manananaka ianao, ary fahoriana no hiterahanao zanaka, ary ny vadinao no hianteheran'ny fanirianao, ka izy no hanapakanao. Ary hoy koa izy tamin'ny Adama, satria efa nihaino ny feon'ny vadinao ianao, ka nihinananao ny hazo izay nandrarako anao hoe aza hihinananao izany, dia voaozina ny tany noho izay nataonao, fahoriana no hihinananao ny vokany amin'ny andro rehetra iainanao, ary haniry tsilo sy hery ho anao izy, ary hohaninao ny anana famboly. Ny fahatsembohan'ny tavanao no ahazonao hanina mandra-piferinao any amin'ny tany, fa ny tany no nanalananao fa vovoka ianao ary hiverina ho amin'ny vovoka indray ianao. Ary raha lehilahy, nanao ny anaran'ny vadiny hoe Eva, satria izy no renin'olombelona rehetra. Ary Jehovah Andriamanitra nanao akanjo hoditra ho an'ny Adama sy ny vadiny ka nampiakanjo azy. Ary hoy Jehovah Andriamanitra, indro ny olona efa tonga tahaka ny anankiray amintsika ka hahalala ny tsara sy ny ratsy. Ary ankehitriny andrao haniditra ny tanany izy ka hakany koa ny hazonaina ary hohaniny ka ho verina mandrakizay izy. Ka dia nesoriny Jehovah Andriamanitra tamin'ny saha edeny izy hiasa ny tany izay nanalana azy. Eny, noroahany ny olona ary nampitoeriny tany antsinanan'ny saha edeny ny kerobinina sy ny lelafiny sabatra miebiheby hiambina ny lalana makany amin'ny hazonaina.